Hasomparana dia mpeniny antany irintso. Ovelominy Edouard Miaronjatovo, Frédéric Randrianiaina, Zoloniana Rakotarivelo, Dina Nicole ary Marc Andriamaefatina. Vita ve lambanikaly? Mbola betsaka kireto a. Tena tandrana amin'izao vao afaka eto. Ny ahy efa vita fa ao ary ampiko e. Saotra kia. Fa ianao le mananamana. He ary zany izy hoe namanako. Manahoana nareo ry vavy? Manahoana tojo a? Saka mba hiresaka kely amindriky zary miary a. Fa tsy hitanao nga za manasa lamba io? Mandana aloha raha hiresaka nareo fa vitaiko ty e. Tsy maninona. Tsy mety zany. Indrindray ve namita ny lamba keo? Tenenao ny resaka raha hiresaka aminahy ianao e. Sika mba anontany andriky za mahakasika an'le resako tamindry iny fotsiny a. Resaka inona io? Aza mba mody fanina kia. Ay, izay vao tadidiko. Zao a, mitadiavy aloha ianao vola. Dia rehefa lasa mpanan-karena ianao a, dia miverena fa omeko valiteny mahafa-po. Dia soloy ny malabary iny. Fa mba tia aho nefa aza ny vola hividanana savony tsy misy. Andray kosa mba vava miary. Fanambanina re zao. Mampalahelo mihitsy le zanak'olona. Jerety izy miondrikodrika mianatra fotsiny. Iny ary voaray izay. Velominareo. Veloma tojo a. Andray kosa kiko. Mampalahelo mihitsy le zanak'olona. Ohatry ny akoho voakapoka. Ka zany ny kiri rehefa tsy mahalala tsy tiana. Zay ve kiri safiry rehefa mahantra ohatran'izao dia mbola mahantra mitovy aminy koa no vadiko. Sa mety zany Andry? Tadavindry tsy hivoatra mihitsy zany ny fiainako. Fa na dia zany azy tsy tokony hanambany be azy ohatran'izany Ndry. Indrindra fa hoe teto masoko teto. Tokony mba niteny tsotra fotsiny azy Ndry hoe tsy tia azy dia vita fa tsy natao ohatran'ireny izy. Tsy ankasitran'Andriamanitra ny ankizy zany. Andriamanitra na dia lehibe aza tsy mba mamingavingy. Maika kifa izay tsika tsinitsinina kely ty. Za tsy laiko teniteny Ndry a. Rehefa malahelo azy Ndry dia ndana iarao any. Ary avy aloha koa vitako ny lambako e. Tsy laiko fanampiana avy amindry akory. Zay fitenenako an'izany koa ve ki dia mahatezitra. Lasa ho a. Ay, zay zanako. Ndry tenenina amin'ny zavatra tsy mety atao indrindray ny tezitra. Dia tsy azoko ahitsy mihitsy zany Ndry. Inona fotsiny mampinama? Tsy mahafaty antokana dia tsy minamana amindry ary a. Ny lamba ndray olona dia ny lalana mody asiana olona fa tsy. Mihaiko koa azy zay. Andray, lehilahy ny tena fa tena mba voatsindrona naratra lalina mihitsy ihany koa tamin'ireny teny miary ireny ka mahavaky ny foko mihitsy. Mampite hitrotra. Tsy ohatr' izao foana ny fiainako e. Ndao ary fa hifankahita etsika e. Tojo, fa maninona rereto? Ndry koa ohatran'ny hoe manatsafako. Nga tsy tandritra ny zava-niseho ireny ka. Ave, courage lahy e. Fomba mpiainana daholo zany. Bandaky iza fa mba voadoana ihany ny ampopoko a. Azoko be mihitsy ka. Saingy ny olona tsy azonao ferana amin'ny zavatra olona zay ne. Na za kosa ne na alahelo anao mihitsy dia mba niteny azy fa ndroany ahy. Zany ve? Vehivavy ratsy saina. Alako iny e. Nifankalako azy indray izao nibetsaka noho ny fitiavako azy. Tsy mety kosa zany tojo a. Mahaiza mamela elo. Ka tena narary loatra kosa ngeky le teniny teo iny e. Azoko zany fa na zany azy. Gamo e latsy kristianina ka. Mahaiza mamela elo. Zay le tsy favelako ela aloha. Mahavesatra koa amin'le lambako. Maika na andreto a. Ok ary. Courage lahy e. Merci e.
tia indray ilay kalamay vavy ty. Halako na mahita azy aza masosotra. Hoatray, ary tombo miavina ary tony. Zanga terenao iresaka aminao ka. Fanabadiana tsiraikitra ary anona tsy maharava fihavanana. Sisy ilako anao tsony koa e. Tsy hany misy zao ny alaheliko fa ilay vavanao. Fangaty izany indray no marina ka. Tena marina ka. Manaika fa zao ny tadidio a. Lakalaka io fiainana io ramatoa. Ianao ve dia mba ho tafita? Na dia vadika ranomamy aza ny ranomasina. Eno ae. Ary mba ianao andehanako fa sao dia ifindran'ny fantrako eo. Lasany koa e. Falosinina indray ve ty e? Tsy kosa fa naninona ny lozanao sahady tadatoa. Ianao nge mba nanampy ahy e. Tena mafy kosa ka. Zao sary ny lary tojo vao irery tanteraka. Tsy ray, tsy reny, tsy ray tapo. Hitombo indray androan'ny fanambanin'ny olona satria hitombo ny fahantrako. Ataoko ahoana? Tsy afaka andidy alohan'Andriamanitra. Aleo angorona ny hitako dia zaho ihany dia anainga ho any Antananarivo. Andeha dia tsy hiverina ty intsony fa hitady asany koa e. Napetsika ny amin'ny boky tehitrotra loatra ihany koa ny fanambaniny kala miary ahy iny. Misaotra azy ihany aloha e. Ataoko toy ny zesika ireny. Ampiroborobo ahy. Mamela azy aho fa tsy ahita fiadanam-po tokoa mantsy ilay mitana lahelo e. Ankiniko amin'ny tompony fiainako fa izy irery ihany no mahalala izay mahasoa. Dia tsy maintsy antahoanao azy any ndraika ny keliko. Aza matahotra fa tsy adiniko izany ianao. Teto ny nahitako ny mangidy sy mamy. Teto ny natsapako ny fitiavan'ny dada sy neny ahy. Aleo aprimy manentana kely fa tsy. Fa hoay izay lahy? Matakita datoanay dia andeha hiakatra. Zany ve? Mamangy amin'ny fahoriana letsy aho. Misaotra betsaka kia. Fa zao Safira, saika andeha hanao velomandry mihitsy aho io. Fa mieritreritra ny tsy verina intsony aho mantsy fa hitady zavatra atao any. Andray kosa letsy. Dia noho ny amin'ny miary daholo ve ny anton'izany? Eny e, anisany ihany izany fa mba mivoatra amin'ny fiainana ihany koa e. Eto tsisy zavatra atao misiko. Zay aloha e. Dia mirary an'lahy izany ahita sosiny tsara indrindra e. Aza misaraka amin'ny tompo fa raha misaraka aminy tsika tsy mahay manao na inona na inona. Eny kia. Aza matahotra indri fa efa natolotro azy ny fiainako e. Ary efa namela miary koa. Tsara kosa izanyko. Fa atoandro be nge laha izany e. Ka vao teo koa nge za vao nahenony filazany e. Nefa za tsy maintsy andeha tongotra fa tsisy frais. Zany ve? Ty lesy ty misy vola kely ataony lafre. Oay, somba vola tokony hividianandry zavatra ty e. Ty lesy raiso tsy maninona izany. Tena misaotra Safira. Tsy adiniko izao fitiavandria zao. Zay fa velomindri e. Veloma tojo Fangahony vaky lefy zato izy. Zay le fiainana e. Veloma ianao dia mirary soanao ahita lehilahy mpanan-karena sambatra anao. Aza matahotra fa efa namela ny eloko ao aho e. Ie, za koa izany mihitsy ka. Zay fa veloma ianao miary a. Lasany koa e. Ahoana ry kala Safira? Nga malahelo zato izy. Malahelo an'izy io. Aza moty faniny e. Ka tsy azoko ilay tindry tenenina ko. Heverindry fa tsy hitako nga nareo niresaka teo. Niresaka tamin'izy e. Be dia be nge ny olona niresahako teo dia tsy haiko izy amin'ireny izany ilay tindry tenenina. Tojo ry kala. Ay ve e. Dia maninona nefa e.
Sary-piaro zato izy. Ataokinina. Dinona zany le olana raha miresaka izay ka? Tsisy ka. Ngara miteny azany dia misy olana foana. Sambo gagako. Karaha malahelo kina minanina raha nanaraka azy avelako ndrika. Misaotra ny tompo fa vita soa ihany ny adito farany tamin'ny dadatoa fa ny tena zavatra tsy naposiko dia hay izany nanaovan'ny dadatoa didy miafina natolony adaholo ny fananandrehetra izany lasa mpandova azy tena ohatran'ny akokely tsy paza-potsim-bary aty sady falany sahirana tsy niteraka masy dadatoa sady tsy nanambady nefa dia olona mpanan-karena be ka izy. Ataoka ahoana ny tantanan'reto arena be an'reto indray tapo aminy efa samy nanantena daholo hoe hizaran'reto arena be reto vao voalevo ny dadatoa efa samy namaritra n'izay mba tiany daholo zareo tsy napoziny zareo mihitsy ny zavany-tranga hitako hoe samy tezitra tamiko daholo zareo fa saingy tsy afaka nanoatra tafita ihany alahy retsy rotojo kely ilay nahantra nambanin'ny olona ary maninona koa ary zany fa ohatra nina amin'ny safira foana ny saiko maninona tokoa mora. Ohatrany tsy vitako kila miady amindrika mariny efa zatra ndry loatra ne ndringe adalany zanga moa miady amindry tena azafady akia ny atao hoe namana ary miary dia mifanitsy raha misy tsy mety fa tsy mijery arina tavy izany. Eno efa vita iny fahifonana avelao dabokany miverina mpinamana indray tsika sindry manomboko izao zany efa hoe zany eo tsy mitanana elo ndry izany namako foana ndry orikala misy tôbila mijadika be iny mba havan'izy etan-tanàna koa ariky iny. Asa olona roa zany ao anatin'izany le sofera dia misy lehilahy iray io amin'ny devant io. Iny rikala fanidina lehilahy anankiray raha mikota iny tonga dia keko tsy ampisalasalana. Sady ny ndry mpanan-karena ny tena tiandry. Waye rikala tsy tojo ve io? Aiza koa olona mitovy angamba. Tena izy aky iny iny ary izy fa manatona antsika roa. Manahoana reo rovavy? Manahoana tojo tena sainga tsy fantatra elahy niova be. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra kiny natao izao izany nandovan'ilay dadatoanay maty izy raha teo sady sy niteraka ny tsy manambady. Tafita lesa elako fa hasoavana marina izay rehefa miankina amin'ny tompo tokony asiana rozazy kely kosa izao andao any an-trano. Mbola maika za fa iresaka kely amin'ny safira fotsiny antondihako afaka velandry reto ve izay? Safira? Fa maninona ny safira? Zange ny olo tianao ao tsara velo ianao tena ao tsara ka. Azafady tsy tadidinao anga tamin'ny faran'iny ka efa tsisy an'izany tsony aty amiko ry miary ndao ky safira anana tobilintsika no miresaka. Tojo aza tantanana ohatr' izao kosa aloha jereo nge fijery miary inona koa ny asandry saina amin'izany ao mandroso gay tena tsara lesa fiaran'ny lazaniko. Hitandry efa ambany ety any aky ny fiainako tsy vitako za rery ny mikarakara an'ireo fananana navelan-dadatoa ireo fa mila olona ifanoana amika.
Vady moa zany raha tsy soriny. Lasa tia ndreky izary safira. Andry ny safidiako tao anatin'ny maro mba ho ravaky ny tokantranoko raha manaiky ndry. Ahoana? So mba manahirana miaro zany tojo a. Fantatrao tsara nge fa mpinamana izay roa e. Ka efa haindry tsara kosa nge ny zava-nisy teo aminay e. Tsy mendrika azy ary tsy mendrika ho ako izy. Ndry ny safidiako e. Eny e. Izay eritreritry ndry ihany koa nefa io fa tsy afaka ny anirandria. Amin'ny herinandro amin'ny verina ty dia miaino izay valiteny ndry. Raha manaiky mondry tonga dia arositsika ndrara. Fa tsy andry ela mihitsy sika e. Eny ary. Aleo fa hoeritreretiko tsara aloha e. Ok. Aza mataotry ndry fa izay valiteny ndry eo dia ekeko daholo ary tsy hanova ny fifandraisantsika mihitsy izany. Dia tadidio fa tena fitiavana koa no iarahako amindry a. So mantsy ndry eritreritra hoe valifaty amin'ny miary. Anka. Tsika kristiana tsy manao an'izany fa fady. Aleo ary aloha izany de amin'ny herinandro izany. Ok ary. Ndao koa tsika risehana anga. Fa hiverina hiakatra zao izany nareo? Ie, iresaka an'izay andry fotsiny nalehako aty ka. Ay ve, soavadia ary. Misaotra kia. Veloma Safiry. Veloma nareo. Iny vao mivoaka tao fa mba resakiana loatra ary ny tao ndraso fa atsoka. Safira! Safira! Dia ho sanatria madika hoe kiala Safira. Raha zany kosa aloha misy dia hifankahita kely tsika e. Tsy avelako vita mora. Ary tena niandry izay voako tao anatin'ilay tômôbilina nitojo mihitsy miary a. Inona reny ataoko hoe? Olona izay ko azy ve ny marina? Nefa ohatrany matahotra ka. Nefa nge na tiana na tsy tiana tsy maintsy ho fantany foana izany na hoela na hoaingany. Rehefa tena nandinika mantsy a. Naiky ny fitiavany tojo ako. Mety izy ilay anjarany oman'ny tompo a. Aleo aloha anatona miary. Ary tena tsara resaka mihitsy na retao. Aiza koa kia. Fa misy inona onky? Ay kosa dia efa kinafinafina ohatran'izany indray ankehitriny. Ka mba tantarao kia. Inona ary ty? Ka sao dia manahirana amindriana e. Fa manahirana ahoana koa e. Ndry koa izany. Ao teneno. Ka tiange hono kia izy. Zaho no ampiakariny ho vady raha manaiky. Maninona? Dia nanaiky koa ndry? Na dia finamanantsika roa fotsiny aza. Ko maninona moa ko ngamo nareo miaraka tsoa? Zaky mbola tia azy a. Ka tsy azoko koa nendry izany. Satria efa niova ny sary. Lasa mpanan-karena ilay tojo mahantrana ambanimbany. Sady nareo ngamo mbola niaraka kory ary. Vao nitory fitiavana tamindry fotsiny izy dia efa reny nanambanindry azy. Ka fitsapako azy fotsiny reny. Vao saika maly azy mihitsy a. Aleo ke izaho aloha otika. Mbola maika hitoto vary a. Dia miteny azy ry Safira. Raha mbola namandry koa ny andraisandry dia tsy mila manaiky ny fitiavany tojo izany ndry. Anatojo. Mampimetsy. Aleo tsy valiana fa ny lalana ny zorony. Misaotra kina naika ny fitiavako a. Fa ny fifandraisanay sy miarana izao no mampatahotra ary tojo e. Sa ahoana hozy izy raha fantany izao? Ndry ho aza miasa saina amin'izany. Fitiavako andry jerena dia ataovy ampy andry izay. Efa fantatsika nge hoe tsy maintsy ho tezitra izy e. Fa iza koa nefa ny nahatonga an'izao e. Eny fa na zany aza azo atao ela le raharaha. Eny kia. Amin'ny herinandro ihany izay dia anatanteraka ny fisehoana. Dia amin'izay tsika manapaka daty e. Ok ary. Zaho mantsy matahotra an'izay mety fivadia miaro eoko. Aza matahotra an'izany fa ny tompo momba antsika e.
tapamaty. Kay! Fa ino ty mahazo Andry e? Maninona ny atosiko-Ndry? Voatosika ry fa zarandry tsy natrotrongo tery amin'ny tany tery Ndry. Fa inona mihitsy zany le olandry amiko e? Fa manatsara veka le. Tsy efa niteny tamindry moa za hoe anatojo. Ndry mihitsy aneny tsy azoko e. Reny izy mba mitalao fitiavana amindry na mba nindry ery. Ndry ihany eneny nanosika azy antsampy aty amiko e. Fa mitady amiko mihitsy Ndry ty sa ifandrongo bolo kely. Za ky tsy miady amindry zany Zao natao avy Andry Safira. Tsy maintsy anatojo mazava. Alao andeka. Mifankahita kely tsika e. Anara mba namana ihany tony fa namana mpamadika. Tena mila vavaka le zao fiarahantsika zao mba tena tompo mihitsy ane no hiditra tsehatra sy andray an-tanana. Fantatro fa tsy petrapetraka amin'izao mihitsy angekala miary io e. Fa ahoana kia? Ka saika ny vonoany tery an-dalana tery inge za tamin'ilay za nandeha niantsena teo e. Zany ve? Tena andrasy fa teneniko mihitsy iny. Tsy mety amiko zany ka? Ok zao letsika. Tsy tiako hoe lahy hiady amin'izany. Nga za hiady aminy. Eny e, fantatro zany fa na dia zany aza. Izay anomanana ny raharantsika ndeha atao ka. Sedra sy fitsapana daholo zany. Miary, mila miresaka aminao Za koa mba te hiresaka amin'lahy. Tsy ahoaka aloha izay resaka ho any e. Fa Safira aza ilanao vaniny sy hedivanao Efa izy ny safidian'ny foko. Reny mba ny talon fitiavanao fa mahantra dia nambanianao sy natositosika ao. Hifonana moletsy Tsy vokatry ny foko kory inge iny fa mba nitsapako ny fitiavan'ny lahy fotsiny. Lahy koa dia mora tezitra sy mora tafitohana kely ery. Tsy mino an'izany e. Araky ny habeany ao am-po ny tenena amin'ny vava. Mba hainao moa fa tena nandratra reny. Tojo mifona ho aza. Moletsy fa hovaliko amin'izay hoe za koa tena tia be an'lahy. Tara loatra efa lasa ny Safira ny foko. Dia aza mieritreritra ny hibahabahana ny lalanay fa horera-mainy eo foana. Veloma ianao? Tojo, ho hitantsika eo zany. Ahoana tovo Ahoana miary Misy mission kely ampanaoviko an'lahy ty raha toka mety amin'lahy. Mission inona indray zao zany? Ataontsika tsy tanteraka zany mariazy Tojo Safira io e. Ohatray. Aza mba ratsy saina ary miary Namandry ange Safira Namako fa namana mpamadika e. Fa namadika Andry ahoana koa izy Zay Tojo ingeny niaraka taloha dia nisiparana Safira koa ve dia havita an'izany Olona tsotra kely anie iny Ka tsy tsara izay marina sy diso aminay ingeny ilako anao fa hifanampy aminay Zao kosa aloha namako Tojo dia namandry Safira. Mitady asambatra ny zareo no ataontsika fa azakoritana ny fahasambarany hafa ary miary Lasa koa mandefa mahatsiravina. Tandrema reka voako zany resaka zany Hitanao ny anaovako anao. Raha ohatra Andry daholo ny namana aleo tsy manana Ary za tsy laiko tsaratsaraina Ole tira Tojo akamy lahy dia tsy hanafenako Fa ahoana letsy? Dia davy nikala miaro korontanina niny mariazinareo Efa fantatro letsy zany Ary toa tsy taitra kory lahy. Orbaina mahavita zavatra anie isipy iny Efa fitiavana tsara orinao amin'i Jesosy tsy ny fitiavanay Tsy isy afaka handravan'izany sony. Mba miteny ihany fa sakasaka lahy io Na izany aza lesa mitandrema ihany Eny letsy
misaotra n'ilay ihany aloha na izany azy e. Tsy hitako mihitsy izay atao. Ny olona tsisy mety hanampy ahy mihitsy. Vitako rangaha io na dia hanaovako sorona ny tenako ary ah. Reny rehefa tamy zezy tamin'ny tômôbilina. Sady ohatry ny kala safira mihitsy izany mitondra azy izany ah. Andry kosa mora mahay an. Fa matahotra be ihany ako. Sany foana ihany e. Na za koa aza ohatran'izany mihitsy tamin'ny voalohany. Safira, tandremo an. Andriamanitra, nandona olona. Losy ty, ndraso aloha jereny e. Aty ve? Naratra fotsiny. Sondry fa nandeha morako. Miary. Gadra ve aho izany? Nefa nge mariazitsika efa kaiky e. Tsisy migadra izany eo e. Fa izy ary ty mbola tsy mahatsiaro tena foana. Zay mihitsy ilay olana. Tsy mahatsiaro. Hengo daholo nge izany ny famodiako adala fotsiny e. Andeha hamonjy toalety vetivety aho lesy loka. Okary e. Mandehana mihitsy fa manelingelina. Tena enjana koa ty. Fa inona koa ary tiana atao miary ty e. Tojo. Miary? Taitra Andry? Efa tena natahotra mihitsy ah. Ka ialahy mba malahelo raha maty ah. Mivadiko ny nampalahelo aho hoe higadra amin'ny heloka tsy fanahiniana akory. Fa manina koa nefa ianao no nanao andreny e. Sa fanahiniana? Nahita nandalo? Tômôbilina mandeha morana iny fa tsy hoe nandeha mafy. Dia manao fanahiniana mepita ianao avy eo. Vadinao tsy mahay mitondra tômôbilina fa milingilingy. Sanga adalaka no fanahiniana amony tena. Efa vita iny e. Mba mitandrema ihany amin'ny manaraka. Marary ah. So tokony anso dokotera ary e. Akarokely aloha ny ondako. Ahoara hoe? Tiako ery. Ndraso. Ohatray, fa manina indray ianao e. Fanina be ah. Potso. Zao azafady fa manelingelina. Safira, andraso aloha e. Kosa. Tsy ratsy kosa aloha ilay tetika na somary manaintena kely ary aty amin'ny hopitaly. Satroko arary foana mba ho karakaray toto. Zareo koa matahotra fa zareo no nandona tamin'ny tômôbilina. Safira, inona ary ty? Ao ianao e. Tsy araka ny eritreretinao kosa nge zavatra nitranga teo e. Nasaina namboatra ny ondany ah. Avy eo izy nilaza fanina. Zay no nahatonga azy namiana sy nitazona teo. Minoa mo e. Efa misabotsy ve kiry malala mariazitsika dia mbola saro-piaro ihany ah. Ndao otika. Aloha fotsiny volan'ny hopitaly dia avy aloha ny avany no ihany sika arakara azy eo. Okary, tsy manina raha ohatra ka izay ny tindry. Satsika koa ny mbola manomakomana farany an'izay atao e. Eny tompoko. Tojony sy tonga tsony mihitsy e. Sa ve tsy navelan'ny kala safira? Manahoana tsy salamato ry miary ah? Inona indray ianao? Sa andatsa? Tsy fomba nrazanahy ankizy izany ah. Zao taraka aty dia tsy mahita ny any ivelany ihany. Fa ahoana? Ka omaly anie mariazy nitody sy safira e. Fa raha mbola mariazy koa izany ah. Hita mihitsy hoe mariazy napanaka reny. Tena ny gagambahoaka mihitsy anie ilay izy ry miary.
Ndrirery angamba tsy nanatrika ny olona teto an-tanàna. Tena nisy natsara azy ihany anefa. Fa omaly ahoana ry tovo a? Noheveriko fa mbola hoela nge e. Ka mipanakarena angamba taretrehitra izany rehefa manao zavatra e. Misy aniny voly e. Ty e, hitako hoe zareo tsy nandalo tsony. Tsy efa lasa nanao vola tantely zay. Handreraka koa rangahy zany ka. Mbola ho avy ny anjaranao izy mipila iariko zay e. Maiza mionona ry se rehefa tsy anjara. Fa zao tokoa e, saika adiniko. Nanafatra ho ary zareo hoe efa voalohany daholo ny volan'ny hopitaly rehetra. Efa andresaka tamin'ny dokoterak'ondry zareo. Lasa rangalo ianao mandeha any a. Padre, fa zaho koa ary naninona antony. Lasa ho a. Eny ary, dia omeko anao zany ny maherezako. Misaotra ny tompaka fa vita ihany ny mariazintsika iny. Na dia hoe betsaka aza ny sakatsakana natao amin'ny devoly. Hita ho alesiko, za efa nahana kely mihitsy. Aza manana inona na inona hoany ny tompo e. Adala mihitsy ahy e, sa zay ilay hoe tsy manam-pinoana. Aleo atao hoe malemy finoana kosa e. Ela kosa izany. Fa tindry ihany ve aloha ilay toerana nitondraka Andry anaovana ny vola tantelyntsika ity e. Hoadray, aiza koa ary ela izany. Zao kosa ve dia tsy ho tiana ka. Afa-po zandry. Diso afa-po loatra indray ary. Tsara aloha rehefa afa-pondry e. Zay ny fandriako. Sotra letsy a. Vao tamin'ny sabotsy kosa ve malala mivita mariazintsika dia isobaty sahady a. Ela kosa izany. Kay, marary zany tsongo kely zany. Saingy tsongotsongon'olo tiana moa na marary aza ifiny e. Ampiko indray a. Fa zany eo ihany aloha e. Le tokantrano anjakan'i Jesosy Kristy ahorina teo aminy a. Tena hafa mihitsy. Indrindra hoe fiderana azy no nanjaka tamin'ny mariazy. Eno ho alesiko. Za tena feno fifaliana be mihitsy. Ampiko ny fifaliana e. Ngandry ihany e. Mipetrapetraka very miary a. Fa mitsangana indray fijerinao ahy io. Nareo koa ky mba masika ka. Ka nareo manao fanontanian-jazako. Ary afaka mba mipetraka eto akaikin'ry eto ary velo zahay e. Nga moa io voatokana ho anahy rery. Miary a, dia hijanona ho toka tena ohatr'izao foana ve ndry e. Toja ne ka tsy azondry izany tsony e. Efa ny atsandry ny hafa izy ry miary a. Ekeko hoe tsy dia manana koa za. Fa saingy manana fitiavana be ho zaraina amindry ane zahay e. Ahoana resy zany e. Marina ihany aloha ny azy e. Fa za tsy maintsy mamaly faty. Vonona ane za mpiakatra ndreo ravako ny tokantranoko raha mety ndry e. Sao ary, raha vonona ianao a, miara iasa amiko, dia manaika aho. Tsika ange tsy maintsy hiara iasa mba hampandroso ny tokantranontsika rehefa mivady ry miary e. Asa hafa mihitsy zany fa tsy le asa neritreretinao e. Inona izany? Hamotika ny todo savirako. Ohatray, fa maninona raha mba mipetraka amin'izao ry miary a. Dia mipetraka amin'izao koa zany ny fanirianao fa tsy mila olona tsy vonanampy anahy. Ary lasa mandeha any. Ohatray, oky ary. Eo fa manaiky indray aloha izany. Vita somatsara iny mariazinay sy tovo. Tena tsy tiako izy fa ohatrany hoe niterena zany ny foko ity azy. Mariazinay raha teo tsy mba nakotrokotroka ohatran'ny mariaza safira sy toto fa tsotsotra. Tena ohatrany hoe feningity zany ny tatanatoko. Tsisy fifaliana. Tsy haiko izay lazana azy e. Asa, fifanenenana angamba. Ny ao anatin'ny saiko dia izao foana hoe raha tsy nanositosika amin'ny fitiavan'ny tojo aho zao mba efa tena lalina ohatr'izay. Izay tokoa ilay hoe aza tositosika ny ondribotry fa tsy fantatra izay anao kambana. Zanana ambanimbany mahantra milaza fa tsy mila vady mahantra tia ny lasa nahazo vady mahantra. Tena sahirana izay sy tovo. Fambolena sy fiompiana mba fivelomanay.
Indray mila jozakako le fiainana fa zay aloha zava-misy e. Dia davy ianao hevitra va tena tsisy hevitra atsony zao fa hatramin'izao ka tena tsy vitako tsony mihitsy. Marina e. Ka inona ary ny tediavinao ataoko e? Nikaroka rangahy. Zaho efa leo fahatrana, leo tsy fisiana. Ny zanantsika ty efa firy ny fiainantsika tsy mbola mivoatra ihany. Dia inona ary ny tianao ataoko e? Hitako ny hevitra. Inona izany? Mandehana miakatra any amin'ny tojo dia mba mitady asany e. Inona indray izao no tianao hatongavana amin'izany? Fa rehefa mba miteny dia misy antony foana e. Fantatro tsara ny ianao ry miary e. Miary efa novy e, taloha izany. Eny ary. Zay mihitsy atao fa mampalahelo ilay ankizy ka. Efa rapitso ihany dia hiakatra any ary. Dia izay ry izy mivady no atondihako a. Tena sahirana loatra izay. Efa menomenina mila ho kivy mihitsy anie miary. Ny ankizy koa moa tsy malala tsy misy. Tia ahoana izany Safira? Ny andrainao iasany tsy mampaninahy e. Fa ahoana nefa ny vady aman-janaka ao izany? Efa ny fanarahana sy miary anie izao e. Ka eo indrindra tsika izao ka. Sao dia mbola tsy niovy miary a. Hainao tsara mantsy ireny taloha ireny. Tena aza matahotra ianao Safira raha ny amin'iny a. Efa tena niovy izy. Vadiny anie izany no miteny anao an'izany e. Eny ary tsara loatra. Ho raisinay ianao izany. Dia mandana ary aloha fampiresaka tsara nareo mivady. Dia mamerina fisaorana melory izy mivady a. Tsisy isaorana letsy izany a. Fa nareo ve nefa efa nanorina ny tokantranonareo amin'i Jesosy? Hafa ihany angely tokantrano anjakan'i Jesosy ry tovo e. Tena mbola rivotry ny fiainana sy ny fahasahiranana letsy a. Ka izay indrindra anie tokony hanatonana ny tompo e. Eritrereto tsara ihany ry a. Tsy hanenena na manolotra ny fiainana amin'i Jesosy, fa na mahantra na manana dia afaka mifaly foana. Feno fifaliana sy fiadanam-po e. Eny e. Misaotra anareo fa ndraso fahasainina e. Tonga kiza. Nanahoana ny tany? Voaraika. Dia ahoana izany no ataoko? Mba resort zareo so mba afaka mipetraka any koa izay e. Na dia hoe hiasa trano aho tsy maninona nge. Tsy mety za miary a. Hainao tsara kosa ny olana teo aminareo e. Ianao koa izany ohatrany tsy mahay teny gasy. Efa hoe efa niova aho a. Azoko izany fa saingy tsy azo antoka tsara hoe vokatry ny fonao anie izany ry miary. So ianao dia mahita ny fiadanan'izareo sy ny arenany dia irongatra eo indray ny fielonanao. Fa olona ohatrany ao mihitsy izany ny fihaveranao anaty e. Makaleo be mihitsy ianao ty ka. Alako mihitsy ny ilay olona tsy mba matoky anahy io. Ndraso fa izany io resaka amin'izareo rehefa tsy resaka ianao. Eny ary, izay ataonao. Mifona rizo mivady a. Tamin'ny androny tsy fahalalana reny e. Aza matahotra nareo fa tena efa niova zao. Tena latsaka ny fahaterenana e zahay e. Raha mba misy fohantra ihany re nareo e. Raha mba namana ihany nandraisanareo anay dia mba avinjeo re e. Avelo izay mivady mba hiasa ato. Dia ahoana kizany Safira? Aleo loki mba hifampiresaka tsara izay mivady a. Eny ary, tsy maninona izany. Ekeko daholo izay fanapahan-kevitra fa tsy afa manoatra intsony izay mivady e. Angatadalana ary aloha za e. Okekia. Dia ahoana kizany? Mahatahotra tojo a. So dia hanimba ny tokantranontsika izany. Zay aloha e. Miankina amindry ihany io. Nefa koa ne mampalahelo zareo e. Dia ahoana ihany izany? Aleo izy raisina ary.
Izy izany nilaza fa efa niovako. Dia ampianarina miaraka amin'izy day izy telo da zanak'ry zareo. Okey ary, tsy maninona izany. Tafakatra andafa ihany ririka raha miary. Morambakaina tsy. Niova. Eny e, niova tokoa aloha e. Niova mivadika biby. Hitanareo tsara fa manomboka eto ny valifatiko. Potika ny anaranareo. Anomboka ny lalaorika la safira. Miary a faly izany zao ianao fa tanteraka ny fanondrinao. Koatray tahaka ninona? Dia mba hovay ary ny toetra fa tsara fanahy amintsika loatra ne izy mivady ireny. Ny zanantsika aza zareo mampianatra azy. Inona? Niary tovo a? Tsy maintsy tratrako ny tanjoko. Potika ny anaran'ireo. Fa adala ve le raha matoty e? Raha zany no eritreretinao a, andao tonga dia hiala ato. Oka kosa aloha a. Sao dia adininao ary ny fifanarahantsika. Ifanampy amiko anatanteraka ny valifatiko no nanekeko ny vadinao. Tadidy. Andriamanitro, fa inona kosa moa raha tsy nataon'izy mivady taminao e? Sarangatiny tokony hikalabona amin'izao arena be izao fa tsika la safira. Toerana tokony hohanina angalarina. Anjara ny fanambadiana raha matokely tia. Araka ny tantara fantatro koa ane dia hoe nitory fitiavana taminao tojo e. Dia tsy nekenao sady nambanianao ohatr'indrenindreny izy satria mahantra sy mavomavo. Sa rehefa lasa mpanankarena izy dia izay vao hoe manitra ery ny fitiavany. Mangina teo a? Oh, se raha miary matika reny e. Tsy fantatro aho totsy fa ohatrany tsy mahatoky an'ity miary ity izany mihitsy aho ka. Efa nova kosa ki izy a. Ny olona nge afaka miovy. Eny e, azoko izany. Za koa aza mba gaga mihitsy amin'ity miaya azy tiako. Ifonako amin'ny tompo mihitsy. Sady Andriamanitra ihany koa nge tsy avy antso marina fa mpanody bebake. Eny. Tena za marina ki tsy afaka hiaraka aminareo telo mianaka le ho any ambanivohitra raha pitso a. Tsy maintsy manara-maso mpiasa mantsy. Dia ahoana izany? Nefa izany matahotra mitondra tomobila amin'ny lalan-dratsy be iny e. Ao fa resahany tovy dia izy no miaraka aminareo any. Ay, mety izany. Dia izay ry sery tovo a. Za tena tsy afaka mihitsy fa raha zany no manaritra azy telo mianaka any ambanivohitra e. Marary mantsy ny mamany Safira dia izay no tsy maintsy alehany ihany. Arakarak'izay ihany koa ny firenenareo e. Tsy maninona ry se a. Asa daholo anie izany e. Koa maninona moa raha mba entina koa izy telo mianadahy tsidika ny tatabe sy bebeany ihany e. Mba vakansa koa ne zao e. Miankina ny Ramose sy madama ihany io ko. Ataoko fa tsisy olana izany ka. Misaotra tompoko. Miomana izany fa rapisonareo mandeha. Avia ty ianao, mila miresaka kely tsika. Inona indray e? Fotoana fanararoatra zao e. Anararoatra inona indray ary le raha matoty? Fa ianao hoe vadiko sa tsy vadiko e? Dia raha vadinao azo dia maninona? Dia tiako sa tsy tia? Tsy azoko mihitsy koa le raha matoty ka. Valio tsotra fotsiny ahy e. Tsy tianao ve zary miary any ambady anao a? Dia ataovy izany izay hampanaoviko anao raha tena tia marina ianao. Oka kosa aloha. Raha mitety-dratsinao anakorotana ny tokantranon'olona
dia miala tsiny aminao fa tsy afaka iombona aminao amin'izany ary miary iverinao moa fa raha voarokatsika dia mba ho aiza. Eny ary anao sy safidy na ianao anatanteraka izay asika ataonao dia milamina na ianao tsy anao dia misarakitsika. Tsy ataoko hitanao intsony izay efa mianaka niova indray ny hevitra fa tsy alefako manaraka an'zareo andray sy telomenada. Fa maninona koza ianao manao chantage ohatr'izany? Izay fotsiny anao ny safidy ho zary tovy tsy mila vady tsy afaka ifanampy amiko izany ny anambadiako dia vady anoana. Ka raha zavatra tsara kosa neny ataonao ry miary tsy maninona fa ty kosa tena mamotika fiainan'olona mihitsy amin'io ve namana ihany? Efa hoe anao safidy tsy te hiresaka be rehefa tsy vitanao izay zavatra mpanaoviko anao dia miverina avany ianao sy tratranao eto intsony izay efa mianaka. Fa zavatra inona nefa izany eno tsara ary Fa maninona indray hono tsy andeha sy telota Eno aleo zareo janona mba ifanampinampy amina eto ka tsy natao hiasa kosa angekiny ankizy mananjomba hiala sasatra kely izy fa mafimafy ny taom-pianarana. Zanako io madamy Safira dia izay anaovako azy. Ohatray sany koa ve dia atezitra anao Marina ny aza kia mandehanareo mandeha rehefa tsy alefa ny aza mekararaka izy ndao tovo Eny madama bon voyage ny zanaka papa tandremy tsara ny ankizy malala eny akia veloma ny vadiko. Endry tsara papa Mahatsiravina tsy sa atao hitako mihitsy mifankaty mba amitehako azy ho hitanareo tsara eo izany. Lasa zay raha mise moramora ihany se ny andalana eny eny tompoko. Tsy ao mihitsy sazany tena mila tsy hifantoko amin'ny lalana amin'ity marina dia ho vitako ve nanao ratsy amin'ny Safira sy Tontsy nefa mba soa ihany ny nanaovany anahy nefa koa tsy foko ny vady aman-janako marina indrindra fa ny zanako inona reny ataoko marina mafy tovo fa misy inona ohatra ny nasasaina be nenao izany tsy sinona ka variana mifantoko amin'ny lalana fotsiny madama. Tena ratsy be koa ilay lalana mankaty amintsika ty Zahay ny mahambany voatrasika. Tena tsy mba misy fijerena akaiky mihitsy ve izy ty so fa tsara ny fiarantsika fa ratsy izany angambany dia asa fotsiny Zahay aloha sao dia reraka nareo mbola lavitra ny diantsika sao dia tokony hijanona kely tsika. Tena satroko dia satroko tokoa aloha izay sady hitako tena reraka izy nefa olona marary nge novinjentsika any aleo mandeha ihany tovo okey ary fa tena nahazo koa aloha ianao nahazo antojo iny madama isaorana ny tompo re tena fanomezana lehibe avy aminy izany. Zay aloha fa tsy nampozina mihitsy koa aloha nampiova ny fiainan'izy mivetivety tao mino aho fa raha mbola ny fiainany taloha tsy nanaiky azy mihitsy ianao tsy vola sy arena kosa nery tovo no anambadiana olona mbola oloha re no potika ary ho levina daholo izany rehetra izany tsy iza mihitsy ny ianao ansanika azafady fantatro tsara ne ianao tia zako tena miala tsiny re tsy maninona ka afaka mandroso ve? Fa ahoana? Ka mangina ianao dia mba te hanala fahanginana anao ako? Anka za koa tena mila fahanginana kely mihitsy fa reraky ny asa. Tena nanenina tojo Ny amin'iny io? Nandao fitiavanao ka? Fatray resaka tamin'ny firy taona lasa very miary tojo ndao momba averina ny lasa
Lasa nge tsy fanadino e. Mandidy anao ajanao zany resaka zany. Za manaja ny vadiko ary ajaoko ny vadinao. Fa raha tsy manaiky an'izany ianao dia miala tsiny aminao fa voatery andray fepetra aminao. Azafady ary. Aza mitondra amin'ny fakapanahy mihitsy. Sa mahita ny vady aman-janako tsy eo dia mitetika hoe hakafanahy. Sarobidy amiko ny vady nataoko teo ambony alitara ary miary ary sarobidy indrindra amiko ny tompoko. Izay ny tsy anotako. Raha miseho koa tsy malala sangy. Mba misangisangy fotsiny ne zava zaniko ve dia anao an'izany. Sangy efa niove. Ny ahy koa tiako be mihitsy ny vadika. Ny zavatra ohatran'izany ry miary tsy mba fisanga. Ary mandeha ianao mivoaka. Miasanao atao tsara. Eny tompoko. Ho hitanao eo tsara. Manina koa moa raha vorona mihitsy. Rehefa tsy ho ahy ihany dia tsy han'ny hafa koa. Nefa mbola sarotra be zany sao te hikahatra eo. Efa mba tsy dia naninona kosa mamanareo Ie, misaotra ny tompo. Ary sao dia tokony hody amin'izay tsika Tena izany mihitsy. Sady mikanto kely tsy dia mahasaraka ny rainy loatra mantsy. Hitako efa manomboka mahalany ery izy. Na za koa zany mahatsikaritra an'izany mihitsy Sady milamila vanina izany izy. Aleo aray resaka mamy dia rapitsontsika mandeha. Mety izany andeha hitsidika fianakaviana any angamba za aloha raha izaniko. Ay, ndao ary. Afaka mba makaina kely amin'izay angambitsika Efa tsy dia misy mamaka atsoniko. Tsy maninona ka, sady mba manararoatra maka-rivodrano koa Okey ary. Hijanona aloha zany za Ie. Ndao hivoaka raika izy récréation kely dra ijereo raha tsy faly ery reto izy. Ary aza mihazakazaka fa sao dia menjery. Dia tsy mandeha lavitra koa fa eto ihany Mahafinaritra ery aty Ie. Mahagaga ny asa tanan'ny Nahary. Mampite-hidery azy. Ary fa hoaiza ianao? Andeha hijery azy daholo aloha fa ohatrany tsy hita angeny na leandry zareo teo Zany meme ao ambadika eo zany zareoko. Andraso jerena kaiky ihany fa rano any aty Reny koa ankizy. Eny tokoa, ndana mariny. Za aloha mba hakaina kely eto. Miala tsiny aminao Safira fa na dia tsy sitrapoko azy zao dia tsy maintsy ataoko fa tiako loatra ny vady aman-janako Ndry fa lery izy ta. Eo vitako ve ny hamonandreo zaza tsy manatsiny reto Haiko ny ahy azafady rakizy Andriamanitra natosika le rangatany anaty rano le zazakely. Fa inona izany Safira latsaka anaty rano anie izy mianaday Ahoana? Zanako Tena torany ty. Ndraso fararotoko amin'izao mandeha mankany anaty fiara dia lasa izay. Tena lehilahy tsy matahotra an'Andriamanitra. Iny fa lasa. Ary ndrenindreto zazy reto ve zany nitorana batainy? Aleo aloha vonjena le zazy sady antsolona ihany Ary ohatrany mahay milomano ve zareo zany toa mitsikobakobana be. Mety le zazazatra manao piscine ireny ngambo retiko. Aleo vonjena aingana. Efa ho avy izay tovy. Ndraso fa action amin'izay. Ty raha misy ilay rano nangatanao Misaotra fa maninona zany? Sady koa ve? Aleo bataina tsy ampandrina. Vesatry olona resy zany Hita mihitsy efa voko fiadanana. Tsy nahikely ohatrany taloha intsony. Zay misy tobilina tonga. Ndraso hoe tena rotovy. Ao amin'izay ary. Miala tsiny ry kala Safira. Tsy maintsy vitako ny valifatiko.
Zana. Efa tonga ty an-trano re tsika. Le zanako. Aizany zanako. Mahireza Safira. Efa nanao izay ho afany any amin'ny fokon'olona. Ino koa moa tonga dia torana dia netikon'ody fa ny fokon'olona mbola mitady ihany. Sia. Tojo. Tena mampalahelo Andray ty izy. Ty lozako marina. Aza koa izay ady miaro ao an-trano ao izao. Veritsika tojo. Zay eny. Tojo. Miary. Nga tonga sady nareo neverina efa mbola tsy tonga dia amin'izay misy anaovanareo ny adalanareo. Azafady kiselikely sangeny taloha Andry mba tia merina ny taloha zay. Te vitandry veky ohatry ny vitandrinaka anazy anko. Lasa ndry mivoakany ivoaka na lasa mba fantatry ndry moa fa mipijangajanga sy mipakavadin'olona angeka tsy andova amin'ny fanjakany lanitra. Androany aloha ny hitako zavatra mbola tsy fantatro izany isako saina. Mandana ho andry mivoaka lasa. Ok ary aza mifanositosika Tojo. Fo aza ianao rasy fa tondrahako amin'ity ovivo ty. Raha tsy atao an'izao zany tsy ho taitra. Safira, efa tonga nareo. Tsy napozonao tokoa ny fahatongavanay ka nareo tsy niantsoko. Fa tokony miantso zany zay vao mody. Amin'izay mailo ianao amin'ny raha tsy ataonao. Fa raha tsy na Safira. Aza mody adaly eo Tsy azoko koa ianao fa adaly inny. Fa nareo sy miaraka eo ka tena vitanao ve? Maninona Safira, tsy miaraka miaro zany Ny masoko roa zao mihitsy nahita nareo teo voandroako tany izy dia mbola andainga ihany ianao. Adala ve ianao tsisy an'izany leo anao ary Tojo. Efa masoko roa zao no mahita dia mbola sahanao ihany mandainga. Tena diso fanantenana tanteraka aminao Mino ianao Safira, tsy havita madika anao sy anitsakitsaka amin'ny voady nataoko mihitsy matsiravina ianao raikitra tony guerre mondiale tiako rehefa naombo ny tetika ary nanahoana ny tany. Reny toromarika nolazainao reny narahako natosiko tany natorano ny lailetsy ianao vadiko dona kely aloha. mialy ianao inona koa ary ty fitiavako ny zanako nanaovako an'izao fa tsy fitiavana ve? Tena manenjika ny eritreritra ory miary zaza tsy manatsino ny novonoko noho ny fitiavan-tenako. Kalma letsy tsy ho zakantsika ny mivalina izao tena ohatry ny matahotra aza mba sary tahotra fa nareo ve tsy bandy sa sarim-bavy? Tena tsy haiko intsony mangina moa mialy ianao ary aiza izy ta? Safira, maty zareo latsaka ny anaty rano. Maninona? Fa maty ahoana ny zanako? Fa hoe latsaka ny anaty rano sendra mba nijanona kely nakainy zay tsy marina izany mandainga ianao fa mamaro faty ahy fotsiny. Tojo resaka fahafatesana ve dia andaingako aminao tena mafy amiko izao. Zanako maty nivadika tany. Tsy nivadika taminao zany Safira, mino ahy ianao
dia inona mba nataonareo? Tsy fantatro. Torana. Efa za tonga aty vao miverina ny aiko. Tovo mahalala izay za mantranga tany. Ndrasy firesaka mitovo aho. Tsy mino an'izany aho. Tsy maty izany ny zanako. Mandaingy nareo. Tovo, fa maty ahoana ny zanako? Mahereza ramsia. Tena efa nanao izay hafany any amin'ny fokon'olona fa tsisy ninina azo natao tsony. Tsy mino an'izany aho e. Fa inona ny zavatra nitranga tany e? Ka sy Andravariana anie izay e. Izy mianadahy ny lalao teo dia angamba mifampisintona dia tonga dia niarany latsaka tany anatin'ilay ranotry zareo. Tena tsy kosa. Zanako anankiroa be izao ve? Fa dia ahoana loatra re tompo. Mafy izao. Mahereza tojo. Tsy ilaiko mikitikitika ahy ianao e. Mbola hafa ihany koa ny resakintsika orinan'izao. Ndao tsika ho any amin'ny polisy dia ho any amin'izany toerana izany. Eny ary tompoko. Tonga dia avoiny tomobila fa andeha hiresaka amin'ny Safira aloha za. Faly zany izao ianao hoe feno fahoriana sy ranomaso ny tokantran'olona. Hoatray, tahaka ninona? Raha azoko natao aza ny nandiso ny dobodoboka aponga, efa nataoko ohatr'izay. Dia inona moa zany izao mahasamy hafanao sy ny mpamosavy? Aza mba mifampitsaratsara kely tsika azafady a. Zao no ale teo anatin'io lokelinao maivana ohatry ny volomborona io. Efa miray petsapetsika izao. Ianao aza ny tena namon'olona. Fa za raha no misy fampatoriana fotsiny no meko antojo. Tena nanenenako nanambady mena rana ohatrinao. Tena menatra hoe ianao ny reny janako. Nanenenako ny nanaraka amin'ny baikony dia volonao. Ty vavy mba fero kely a. Arindany ty izy fefa reny ny patron anao. Ndao ry tovo a. Ho avy tompoko. Nefa lasa. Faly efa vitako mifaly fatika. Ary aloha mikisaka amin'izay fa izay no nandrasako. Sady za koa anga tia nitovitovy izany akory e. Entiko ny zanako dia andeha izay telo mianaka. Haka ny anjarako aloha fa eo tsisy miala may izany. Rovoko daholo izay entana sarobidy rehetra ato dia andeha izay telo mianaka. Izay fanjevony zareo sy tovany fa efa madio ny ranony tany. Draso ho any ambony. Teteziko daholo ny efitra rehetra. Entiko izay zakako. Andray sompony haiko. Dia ato fe izany ny fasan'ilefenanareo. Nahoana loatra e. Tena mafy izao tojo a. Ena tsy ho zaka. Telozako marina. Ratsy ahy e. Tena tsisy ilavana amitsy. Dia tsy mba nampalailo avy izao fahorian'izy mivady izao. Raha mba za moa ny tratran'izao dia mba ahoana? Raha hoe izy telo mianadahy moa ny ray afoy ao anatin'ny ray mpimaso. Mety ho zakako ve? Olon-dratsy arangaha. Okizay izany mivadiko izany a. Korasy fa tsy ampitondra izay tsy zaka ny tompo e. Ty tsangambatsy ty izany no any mba fahatsiarovana azy ta. Na mifatiny aza tsita. Izay tokoa aniny tena mahagaga e. Mety hoe lasa lavitra angamba? Reto izany ny ray aman-drenin'izy mianadahy kely. Mampalahelo reto izy. Ary le bandina nosika namono azy koa raha toa eko. Fa iza reo e. Aleo aloha mahery sy mitandrina ihany ka. Ataoko tazan-davitra eto fotsiny aloha reo.
rehefa misy irika kely rehefa misy irika kely dia io rangahy io no resahako mangina. Ndao amin'izay kitsika andeha fa efa lasa daholo ny fianakaviana. Andamina kely andreto voninkazo reto fa tonga dia mandehana miaraka amin'ny tovo. Tonga dia makany anaty tôbily nareo. Velomy izany sombonaiko izany. Tsy ho adiny mama mandrakizay nareo. Ndao madama. Tsara loatra. Aleo ararotiko amin'izao. Io fa lera miserery eo. Tena ohatrany hoe manofy aho. Iza indray izany misangisangy amiko. Iza indray nanome fifaliana sy tsikitsiky amiko rehefa reraka avy any am-piasana iny. Lehilahy ka mijoro fa tena mila hoketraka e. Manahoana Ramsey? Manahoana tovoko? Fa iza koa ty? Mety gaga angamba ianaoko. Tsy fantatrao za e? Fa ahoana se Ramsey? Se foko tany ety amin'ity toerana ity ahy. Ay ve, Ramsey, so misy vaovao mahakasika ny fatin-janako re? Ka tsy maty zany ny zanakao Ramsey? Ahoana? Averenkeo le Ramsey, fa tsy maty ahoana ny zanako e. Nina ny vonoany zareo e. Saingy no famindram-pon'ny tompo dia avotro soma tsara izy. Vao maika tsy azoko, fa nina ny vonoana ahoana e. Dia iza no namono azy? Ka le Ramsey niaraka taminareo teo ne Ramsey fofo iny izy, maintimainty. Ndraso nge tazamiko tsara izy teo e. Io sofera amin'ny katikaty io. Tena tovo. Fa ahoana ny tenenanao an'izany hoe tovo ny namono azy daka? Ka sendra nakakitay tetsy apita tetsy ahy e. Teo any nahitazana nosika an'izy mena data ao anaty rano. Fa tena ilaina ihany kosa aloha le mampianatra ny ankizy milomano e. Na dia mbola kely aza. Samba niezaka nanavoteny izy mena dako. Dia za koa moa nanao izay fara vitako mba ezahana navotana an'zareo. Asa hoe taitra ve ny vadinao fa torana izy. Tonga dia narotiny bataina ne dia nampidiriny tany anaty fiara dia lasa zareo e. Tena tsy namposiko. Dia vita ny tovo ve? Misaorabetsaka Ramsey. Tena ho jereko eo izay azo ataonao fa zava-dehibe amiko loatra izao. Dia aiza ny zanako? Any amiko zareo e. Manaraka n'ity lalana ity ny lalana makany tanàna. Ao aloha kely ao misy tanàna manko. Dia lazao fotsiny hoe hitady ny trano filopoko tany zay hoe. Tsisy tsy mahalala aho e. Eny Ramsey, tena faly aho. Misaorabetsaka. Iregle kely an'izao aloha za dia raha riva ihany zay dia miverina aty. Andeha vetivety aloha za Ramsey. Eny ary, marary soa. Za ny hafaliny e. Mambo tokoa aneza ny zanaka izany e. Misaotra tompo fa nampiasanao hamonjy sy hitondra fifaliana ho an'ny hafa. Misaotra fa tena tsapako hoe nao mihitsy ny miasa. Fitaovana fotsiny a. Otre, fa ina koa to mahafalifaly anao? Ohatraiko ty za. Tena tsy haiko nanafina ny hafaliako. Sa nafaly anao ny zanakao maty? Efa hoe mba kalma ho Andry. Mandehana la mivadika ao aoriana ao fa aleo entiko ny tômôbila tovo a. Eny tompoko? Mirosoa atao aloha Safira. Fa manina koa zao raha tovy ihany no mitondra tômôbila e. Ka mba te hitondra re zahay e. Tsy azoko mihitsy koa ianao. Malaky fa maika tsika e. Fa inona koa ny ataontsika ety amin'ny polisy e? Aza hitako aza misy aho. Mivoala atao e. Fa misy inona Ramsey? Zary le tia aza mojina fanina. Ny zavatra nataony lahy ve dia tsy fantatra lahy? Fa inona no nataoko? Aza manao izay ampiakatra eo e lahy. Mivoa e lahy tao. Io raha sefo a. Alay voato mpamono olona io. Fa misy inona tojo a? Mpamono olona ahoana izy? Io ny namono ny zanatsika e. Hitandry le rangany resaka tamiko teo iny. Izy ny vavolombelona nahita ny zavatra niseho rehetra. Andray ry tovo. Dia vitanao ve? Natosiny tany anaty rano hono izy mianadahy e. Tsy mivanona ianao. Tsy mahatahotra an'Andriamanitra. Tena mifona ary izy mivady aho. Tena tsy fidiny anany izao fa tena nitereny miary ahy e.
norahoana ny aho hoe rehefa tsy manaiky izay ampanaoviny te handeha izy efa mianaka ary ataony tsy hitako tsony ny zanakay. Ty teninareo e, dia ny zanakay no volonareo? Tena mifona re aho. Tsy maninona fa ho zakaiko ny saziko e, ka trao hafa izay mendrika ho aho. Dia izao kosa Fira, aza tezitra mitody ianao fa tsy sitrapony ireny izy miaritratra anao ireny, fa fomba ety miary ampisaraka anareo fotsiny. Nomeny fanafody fampatoriana ny tojo e. Efa fantapatatro ihany ka. Ratsy saina nareo, tena ratsy saina. Fa dia inona loatra ny ratsy vitanay taminareo dia ataonareo ohatran'izao izay e. Sa Hasomparana ny mbavaliny soa nataonay ianareo? Ndao ilahy e. Aty ihany dia hitondra polisy hisambotra amin'ny vatany lako. Zao mihitsy ny ala efa nahiko sy nahamailomailo aho. Efa trany am-boalohany any tsy nahatoky any. Tena marina mihitsy ny Andry e. Fa izao misy vaovao mafalasaiko Andry. Hoe ahoana? Tsy maty ange hono izy menadahy e. Marina ve? Saotra Andriamanitra. Fa ahoana e? Aiza ry zareo za? Hitandreo moa ilay olona niresaka tamiko teo iny? Ie, maninona? Ka ina ange nanavitra ny zareo e. Zany ve? Tena faly atojo a. Ary izay zany nafaly anao teo a? Ie, fa zany hoe mbola tsy azoko nilazaina satria mbola teo tovoko. Tojo a, mifona ny tsaratsara sy tezitra taminao fotsiny. Tsy mba nanadiady sy ny hainao akory. Tsy nindrika izany a. Nizaniza tamin'ny toerandry dia ohatran'ireny daholo ny nataony. Dia ahoana tokoa moa izany izy telo mianadahy satria gadra daholo ny ray aman-dreniny. Ny eloko ny reny akitseroko ny zanaka. Aleo tezantsika zareo. Mety izany. Atao naman'izy da. Dia any amin'ny Indranga iny izany zanantsika? Ie, vao avy miaraka amin'ny polisy misambotra ny miaritsika dia akasy menadahy koa any an-trano. Saotra tompo, tena tsara ianao, mamy ny fitiavanao. Mandroso rasefo ato izy. Miary. Ohatran'ny tsisy olona mihitsy ny ato izany. Fanakaiza. Ary ny ankizy koa ary tsisy atoko. Vetivety kely hoe rasefo azafady. Ndraso aloha jerena ato an-tranony. Tena mangina tanteraka ato. Andriamanitra, tena lasa nitsoaka ireny fa na ny entana aza tsisy ato intsony. Madiodio ny armoara. Ty misy taratasy mipetraka. Ho an'ny tovo. Taratasy ny tovo ty fa aleo tsy vakiana ka. Manjary tsy malala fomba. Fa inona daholo reto korotana be rany trano reto e. Tao vakivaky eraky ny trano ny vilia. Ny fitaratra koa tena natao fananiana ny vakiana mihitsy. Tena nahangalatra tato reny. Tojo a! Tojo! Malaky ianao avy aty. Misy inona? Jereo e. Andray, tena tsy matahotra an'Andriamanitra. Zareo ange lasa nitsoky. Sady izay nangalatra. Ataony fa tsisy valiny daholo anga zao Hasomparana ataony amintsika izao. Aza malahelo aky fa izay afafin'ny olona ihany ange nitsinjainy. Aza malahelo amin'izay zavatra very fa Andriamanitra mahay manome mihoatra lavitra ho antsika. Le toe-tsaina mihitsy mampalahelo ary Tojo. Eny e, tsy maninona izany. Rehefa hoe tsy maty fotsiny aloha ny zanako dia zava-dehibe ho ahy izany. Reny ny tena harenantsika. Say mihitsy. Ndao hiresaka amin'ny polisy dia andeha haka-sidatsika e. Reny fa tonga dada sy mamanareo da andao ainga ny voaka hitsena azy. Ny zanako, misaotra tompo. Zanako papa, savanareo. Mandroso aloha izy mivady mahazo toerana. Tena misaotra Ramsea. Tena irak'Andriamanitra mihitsy ianao hamonjy an'ireto zanaka ireto. Tena tsy voavalinay marina ny soa vitanao e. Andriamanitra manakarepasoavana maly fitianao. Zany mihitsy. Manaraka izany dia misy mari-pakasitrahana kely ty ho anao e. Tena kely raha ny soa vitanao fa aina ange no mivonjenao e. Tsarakaraka ny vitanao akory no
Atotrainao fa nifonay feno fitiavana re mameno azy fa mba raisy hoe Ny tena oka izao ry izy mivady a. Sao dia vazoko etỳ tany kosa ary nyvalim-potiako e. Manjary tsy mahazo any an-danitra indray a. Aiza koa re, ao mba raisy fa malahelo izay raha tsy raisinao ty. Ao ary misaotra betsaka. Dia tonga vatay izy mena dakely e. Saotra tompoko. Manahoana ry se Ainareo mandehana dia aza mitsidika aty fa tsy mendrika nahita ny tavanareo mivady ane izahay e. Zay ange fa namelanao ry tovo e. Sady izy menada tsy maty fa nisy nanavitra. Zany ve? Tena misaotra ny tompo. Tena faly amin'izany a. Tena nanenenako ane reny ry izy mivady. Tena noho ny vitako ilay izy izay vao nanenina. Zay angely hoe misaina aloha vao manao zavatra e. Misy andraisako lesony reny izy mivady a. Atolory ny tompo ny fonao tovo a. Zay no hitako banga teo aminareo sy miary. Aza mananareo fa omaly aho no nanolotra ny fiainako an'ny tompo e. Nisy pastera tonga taty nampivavaka sy nanao fampianarana dia tena resy lahatra fa ny fiainana tsisy an'i Jesosy ka tsy fiainana fa fiainana sandoka. Miazakazaka any amin'ny fahaverezana sy fahampitehany. Tena marina mihitsy zany sia. Diso lalany sady diso adresy ary diso azakazaka ny olona variana manenjika ny fahafinaretana sandoka tolotr'izao tontolo izao sy ny devoly. Raha tia tady fiainana tsisy fitaka ianao dia ao amin'ny Jesosy rery ihany. Fa miary marina ane ka tsy ao tsonotro tovo e. Fanakaisa? Tsy hitanay fa nitsoaka atao zareo e. Ary ny sanako mba nakaisa? Lasany ihany e. Andray rery miary. Fa dia nahoana loatra e. Aza manahy ianao fa tsy maintsy ho hity zareo e. Efa manao ny fikarohana azy ny polisy. Fa tia misy taratasy napetrany ho anse vakio. Ao fa vakioko mafy e. Ataoko fa tsisy tokony hafenina aminareo ny zavatra ato. Ho an'ny tovo. Manantena fa salama ianao mpamakiana ity taratasiko ity. Mifona aminao atovo a. Niezaka ihany hatramin'izay ny tianao fa saingy tsy nety mihitsy. Tsy azo terena ny foko. Miala tsiny aminao. Ary misaotra nanaiky hanampihana tanteraka amin'ny valifatiko na dia tsy sitraponao aza. Tojo ihany ny tiako. Ary tsy misy mahasolo azy. Ka raha tsy ho ahy izy dia tsy ho an'ny hafa koa. Fa na izy matiko na miara-maty izay. Aiza mitady anay efa mianaka fa tsy anjaranao izay. Mahita olona tena tianao sady tianao. Veloma. Dia ahoana izany? Raha azoko tsara ane izany dia mbola hiverina izy hamono ahy. Alohantsika hiresaka amin'ny polisy ka tsy maintsy atao izay hisamborana niny faran'izay haingana. Ny zanako tsy manatsiny ny mampalahelo aho. Aza manary se fa tsy maintsy hita zareo a. Tena andreo mihitsy aloha tsika misitaka kely maka-rivotra ty ambany vohatra ty na dia herinandro fotsiny azaka. Dia ahoana raha tia miary? Zange matahotra tamin'ireny vavan'ny tanàna taratasy ireny e. Andriamanitra kiny miaro antsika. Inona ary ty saritahotra kely ty? Nefa olona manana amin'ny tompo. Sady ny polisy koa nefa mikariko azy. Mena fa tsy ho sahaka ty izany izy fa efa tsara afiny e. Fantany hoe hitantsika ny tiako. Na izany aza aleo mitandrina ihany ka. Tia ilay toerana saika nahafaty azy da. Hoay marina. Andao izy fena ilay tsangambato sy ilay voninkazo ireo fa izy daza ny verina soamantsara. Marina tokoa izany. Ndao hitina raika izy a? Tsy mahazo milalao rano a. Analandreto zavatra reto fotsiny tsika dia andeha. Aleo mihitsy aterina ty ambanivohitra izy telo da fa za tsy maintsy miafina. Gadra hono tovo. Zaho karoan'ny polisy. Fa tsy izy efa mianaka very tsy amoron-drano ndretsy. Tsara loatra. Eto ny ady farany ataotsika. Zeray lavina zananareo. Aja nonesy fa fery izay efa mianaka. Misaotra, tia mifireanay. Dia misaotra e. Tojo a, miary.
arabaina tonga sy hoe tamin'ny tsoromamba isarany. Fa inona mihitsy ny ianao e? Fa inona kiny raha tsy vitanay tamindria? Anarika alitojo rehefa tsy anahy dia tsy andry koa. Ataoko inona koa vehivavy mena rano ohatranao ka? Tsy misaina fa tsy manao Hasomparana amin'ny hafa fotsiny. Ka matesany anaty rano anazy e. Tojo! Tandremo! Soa fanay ny ala. Ahoana io? Sika indray maty eo. Izy ary ty efa niletika. Vojeo! Zanako! Tezavo! Fona! Niko! Hasomparana! Miary, fa tena ahoana loatra kia. Noho ny Hasomparana ve dia izao ny hafarany fiainandry? Aleo aloha miantso polisy. Misaotra reza mivady namindra fo tamiko dia nysitona ny fitoriana. Tsisy isaorana ry izay ny fiovanseny ny andrasanay. Sady milanao koa ny reto zanakao reto e. Miary nefa maty. Dia maty koa izany ilay vadiko a. Maty tao anatin'ny fahotana. Maty tsy navita mibebaka akory. Tompo-tsafidy amin'izay andaniany mandrakizay sy ny olona tsirairay tsy afaka manao mirakla mihitsy. Fa anjarantsika ihany no mamaritra ny mandrakizay antsika. Manome safidy malalaka antsika ny tompo fa anjarantsika amin'ny manao safidy tsara hoe andray sy hanaradian'i Jesosy Kristy ve dia hiaraka amin'ny andovalay fiainana mandrakizay sa anaiky ampiasainy devoly sy hanaraka ny sitrapony dia ho very mandrakizay hiaraka amin'ny any amin'ny elo. Soa fa namindrany tompo fo e. Mampalahelo ahy miary. Ny fialona no nampiasainy devoly azy ka ny Hasomparana namaranana ny fiainany. Ary ny devoly mazava ho azy no nandray ny fanainy ka hodorany sy hijafajafany amin'ny elo. Tezao ny ankizy tovo a. Ten'izao mbola kely izao dia teza ho an'ny tompo. Teza ho atahotra an'Andriamanitra. Tandremo ny fialonany. Ahavitana zavatra ratsy sy Hasomparana raha ohatra ka ny fialonana no avelanjaka ao anatin'io fo io. Isan'andro ny tompo dia mananatra antsika ary tsy sasatra ihany koa mitoana antsika. Fa olana tokana hialana amin'ny fahotana dia ny fitiavana. Feno fitiavana ny tompo ny fo. Tsy afaka ny ahazo izany anefa ianao raha ohatra ka tsy ilay Jesosy fitiavana mihitsy no ampanjakainao eo amin'ny fiainanao sy ny ao am-ponao. Mandalo ray olona izao fiainan'izao ka mandalo dia mandalo koa ange io olona akaikinao io e. Ndao izaro fitiavana ny hafa e. Alaviry ny fankalana izay mahatonga Hasomparana amin'ny fanimbana amin'ny fiainan'ny hafa. Jesosy, izy ihany no ataovy ivo ny fiainana dia ho tsapanao sy ho hainao ny mizara fitiavana. Izay ahasosy ampandrosin'ny namanao ka tsaho e. Satria tsy velona ho an'ny tenantsika sika fa velona ho an'ny hafa dia ho lavitra antsika ny Hasomparana satria nahoana? Anahaka an'i Jesosy tsika. Ilay nafony hainy hamonjy asy hamonjy ianao. Ilay tianao ny Jesosy e. Hasomparana dia ampeniny Andry Rintsou. Ho velominy Edouard Miaronjatovo. Frédéric Randrianiaina. Soloniana Rakoto Arvelo. Dina Nicole. Ary Marc Andriamaifatiana.